Faly mirabantsika rehetra indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Anio amin'ny valora alina no anarahantsika ny kabaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hitaterany amintsika ny asa vita ny fanjakana nandritry ny taona 2021 ary eo ihany koa ireo asa izay ho tanterahana ny taona 2022 vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Anao kabary eo an'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina anio amin'ny valora alina kabary izay raha ny fampitam-baovao ofisialy dia aharitra eo amin'ny 40 minitra ary ifantoka indrindra amin'ny jery-totika ny zava-bitan'ny fitondrana malagasy nandritry ny taona 2021 iny ary anoritsoritana ny asa hatrehana amin'ny taona 2022 ny taona 2022 izay niavaka noho ny valan'aretsina Covid-19 ny anjady tamin'ny firenena maro manerana izao tontolo izao. Madagasikara dia anisany voakasika izany ary niaty tamin'ny famongorana izany ateo koa ny tsy fahampitsakafo tany atsimo noho ny ahitany tsy nraviravitanana manoloana ireo ny fitondram-panjakana fa niatrika ary dia nisy hatrany ny fandraisana andraikitra na dia teo azy ny krizy ara-pahasalamana sy ara-tsakafo izany tsy nasakana ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina ny roso tamin'ny fanatanterahana ny velirano nataony tamin'ny vahoaka malagasy. Afaka ny roso tamin'ny fanatanterahana ireo tetikasa marobe voasoritra tao anaty sy ny velirano ny fanjakana isan'ireny ny fanarenany indray ny rovana Antananarivo ny fanombohana ny kianjan'ny Barea ireo sekoly manara-penitra isaky ny distrika ireo hôpitaly manara-penitra ny fanarenana ny lalam-pirenena RN 44 ny lalam-pirenena RN 5A ny kabary izay tanterahan'ny filoham-pirenena afaka fotoana fohy no afantarana izay asa lara-pameana ho an'ny taona 2022. Ifarana ny taona 2022 atsarotra noho ny lalovana nandritry ny fandalovan'ny valan'aretina Covid-19 hony avy ao amin'ny vondrona nasionaly ny firaisamonim-pirenena tao ihany koa moa izany ny tsy fanjarian'ny fomba fitantanana fanazavana. Raha fahitan'ny firaisana ny taona 2022 dia enjana satria nisy an'iny pandémie zany isan'ny valan'aretina iny zany izay rahantsika nafantatra moa fa iny taona 2022 koa zany ahitana zany ny tsy fanjarian'ny fitantanana zany eto Madagasikara. Izay nga matena ataoko hoe zavatra tena nanamarika ny 2022 raha fomba fijeriko manokana satria anatin'ny sedra tahaka ireny zany anatin'ny sedra ny atrehtsika iny valan'aretina iny zany ahafahana mahita hoe atreza zany akingan'ny fitondram-panjakana zany miatrika ny orana ohatran'ireny ahoana ahafahany manalefaka ny fiantraikan'iny amin'ny toe-karena sy ny fiainan'ny mponina amin'ny ankapobeny ahoana ahafahana ahaizany zany mampiasa zany ny arena operan-tanana izay mety fanampiana avy any ivelany nahafahana zany tsy nampisy fiantraikany lalina loatra zany teo amin'ny fiainam-pirenena zany ny valan'aretina ohatran'ireny zany dia amiko manokana zany ireny zany hitako hoe misy lesoka ngeza be zany tokony tsoahany tsy ny mpitondra ihany mpitondra anankiray zany tokony araikitra voalohany fa ny vahoaka ihany koa zany eo amin'ny fahaizana mifetena fahaizana manaraka ny fandaminana petraka fahaizana mijery ihany koa ngamba amin'ny lafiny anankiray ihany koa iza ny olona tena mahazaka mitondra ny mitarika ny firenena zany makany amin'ny tsaratsara kokoa zany. Milatsina raha miteny an'izay fanamarina satria ny mpitondra ny kandida zany rehefa fidina tokony kandida zany afaka mitondra ny firenena makany mitondra ny vahoaka makany amin'ny fiainana tsaratsara kokoa zany ary manana paikady sy akigantsaina zany amin'ny fakana zany no fipetra rehetrarehetra nina zava-misy ahafahana zany mitondra ny firenena makany amin'ny tsaratsara kokoa zany. Itsika zao iarahantsika mahafantatra raha teo amin'ny 500 teo ny tahan'ny fiakaran'ny araka-pirenena tamin'ny taona 2022 tamin'ny 2022 fa ny efatra zany zao tsika latsaka ny efatra isan-jato zany zany ataoko hoe orana goavana zany eo amin'ny fitantanana mahatonga zany rehetra zany. Toy ilay von'olona matsiravina tany Faratsio dia nampidirana amponja ny lehibehan'ny fonjana Antsirabe teo ihany koa nampidirana amponja Vonjamaika ny mpiara-miasa iray niaraka taminy. Sarin'ny polisy ilay vehivavy tratra nangalatra tao amina tranombarotra iray TCB Oririka. Andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany.
Mitoboka pontsany lehiben'ny fonjana Tsirabe izay voaroroy tamin'ilay rarana faty fianakaviana sivy mianaka tany Faratsio. Olona mpiara-miasa amin'ny iray hafa ihany koa nampidirina ponjavonjomaika. Raha tsy hivina tokoa dia nidoran-jiolahy tao an-trano ny fianakaviana iray manontolo ny sivy mianaka ny ampy aram-pianakaviana hafa izay maty ny tofirin'ny jiolahy ny aliny sabotsy fony alahady 20 desambra 2024. Tsy nisy alatra tao anatin'ilay fanafiana fa karazany valifaty fotsiny ihany no nataon'ireo jiolahy ampolo ny nanafika ny tanàna Nanalamianto na commune Ambohiborina district ny Faratsio. Vehivavy iray anotra teaky ny polisy nangalatra entana tao amin'ny toeram-pivarotana lehibe iray tetsy Beoririka. Araka ny fampitam-baovao dia manao andiany ireo vehivavy maromaro miditra amin'ireny trano fivarotana ireny. Ny sasany mody manontany sy mandrebireby ilay mpivarotra fa ny sasany kosa dia manana roatra mangalatra ny entana atsy ambadika. Nisy nahita izany fihetsika ratsy nataon'ireo tovehivavy ireto izany ka dia niantso polisy avy hatrany ilay olona izay nahita izany. Tratra-mbodiompy teo ampakana poketra sy kojakoja maro samihafa ity vehivavy izay hita amin'ny sary ity raha tokosaka nitsoaka ireo namany. Nokatra fanadihadiana avy hatrany ny polisy ijereny ireo namany hafa. Lehilahy roa monina eny Ambanidimy no samborin'ny polisy ny PPA Ilany Vato teny Nosy-Patrana ny talata lasa teo noho ny fisandohana ao polisy sy fidirana kely ny tany tokantranon'olona. Ifadahy izy ireo no niarany sotrosotro tao amina bary iray teny Nosy-Patrana ny alatsinainy lasa teo tokony ho tamin'ny 10:00 tamin'izany fotoan'izany indrindra dia lasa nitsofoka tao amina tranon'olona iray tsy lavitra teo ny rota amin'izy ireo. Laza ho polisy sy anatanteraka fisavana izy ireo raha nantany tompo-trano. Nangataka ny taratasy manamarina izany moa reto farany. Rehefa hita fa tsy nisy izany taratasy izany dia niantso polisy ireo tompo-trano no samborina avy hatrany ireo lahy voaporofo fa tsy polisy velively fa olon-dratsy anitako vola tamin'ireo tompo-trano. Mitaraina ny fokon'olona ao amin'ny fokotany Ambohidelay, commune Ambohimangakely noho ny fanagadrana olona iray izay heverin'ny zareo fa tsy rariny izany fanagadrana izany. Fanadihadiana avy hatrany. Voaely koa ny fitsarana higadra 10 taona Irasof Manana Pascal poniny any Ambohidelay, commune Ambohimangakely noho ny alatra sy fanolanana. Adito izay heverin'ny mponina ao an-toerana fa tsy rariny toy ny reniny Voapanga izay tarainan'izy ireo amin'ny mpitondra. Ny nampangana azy tompoko ny zavatra nataony tsy marina, ny zavatra nendrikendrehan'ny olona azy dia lazainy fa hoe vako ny trano dia nanolana nefa ny zanako tamin'io andro nanao alim-bavaka izay. Hitapoky hita-pirenena ny zavatra rehetra nataonay tamin'izany mivavaka izay fa tsy nananina ary ny volony tamin'io teo ampanatezana teo amin'ny tamin'ny atoandro izy ny atalata ny maraina zareo vao nanety dia lazaina fa hoe nanolana namaky trano namatotra. Zavatra mampalahelo mihitsy tompoko ny mahazo an'ilay zanako vao nitsindry azo lena be mihitsy ka mangataka ny filoham-pirenena izay mba hijery akaiky any zanakay fa dia mafy mihitsy ao anatin'ny tena hery ny fitadiavana avy tompoko. Raha ny anambaran'ny voatafika tokoa dia sola ilay jiolahy kanefa ny maraina ny fanafiana vao niety ny Voapanga araka ny fijoroana vavolombelona nataony ny mpiara-miasa aminy. Alan'ny alimbavaka aloha izay niaraka ny alan'ny latsinain'ny alimbavaka izay niaraka no alimbavaka jusqu'à tamin'ny 120 alina dia tonga amin'ny maraina niasa izay io ndoa mantsian'ny rasolofo manana rasolofoa tondra tondezy ho atsika dia ndo hifanety any ampiasana fa misy fotoana malalaka be niasa moa tsy dia misy nenety amin'izany dia afaka nanety zay dia nanety zay fampihety tao ampiasana za zao mihitsy nanety anazy ny talata maraina nanety anazy ny action nefa ny latsinainy ny alina lazaina fa sola le olona hoe sola loha be sy lava be le olona nefa zany nanety azy ny talata gaga be fa vonako zany ozy izy fa nelikany ara mbola ity ozy izy dia teo moa zany dia nentina tany misandarima tany daholo moa dia nanaraka daholo moa fokon'olona teto amin'ity rehetrarehetra ity dia tonga tany zany zay dia fa le mpitoro rehefa tonga nay fa niandry anay tao an'le sandarima dia tonga tao zany le zanana dia nitaratasy mipitarananay rehetrarehetra teto tsisy niraisin'ireo sandarima ireo daholo fa le andro zareo any le mpitoton'le mpitory tonga tao fampiresaka parivandriny tamin'le sandarima tao fa ny anay zany zay teninay rehetrarehetra taty tsisy nirarain'le sandarima ireo daholo. Manamafy ny voalaza ihany koa ity mpiara-monina iray ity.
Ankoatr'izay dia toeriny fokon'olona ihany koa ny fampiasana alika nataon'ny voatafika izay alika ny andy. Momba ny familanana dia nilaza ny fokon'olona fa tsy misy ny taratasy avy amin'ny mpitsabo. Manamarina izany rehefa nosavana ihany koa ny tranon'ny voapanga dia tsy nahitana na inona na inona. Marina fa ny alin'ny voalohan'ny volana oktobra 2024 no tranga ny fanafiana ary tamin'ny ity volana desambra 2024 ity ny fitsarana ny raharaha izay nampigadra ny Rasofimanana Pascal. Araka ny tatitra nataon'ny polisy-pirenena dia misa 2.7 ny trangalozam-pifamoivoizana niseho teto Antananarivo tamin'ity taona 2024 ity. Olona misa 70 no namoy ny ainy tamin'izany ary 700 kosa no naratra. 540 tamin'ireo lozam-pifamoivoizana ireo dia vokatry ny fandehanana mafy loatra sy ny amamoana eo am-pamiliana. Manentana trano ireo mpitondra fiara sy ireo mpampiasa lalana amin'ny ankapobeny noho izany ny polisy-pirenena mba ho mailo tsara indrindra amin'izao vanim-potoana ny asaramanitra izao. Manamafy izany fanentanana izany ny ministeran'ny fitaterana mba samy ho tompon'andraikitra ny tsirairay mba ho fiarovana ny ainy sy ny an'ny hafa. Toerana mahasarika olona maro ny eny amin'ny parvis lapan'ny tanàna Antananarivo. Ireo ray aman-dreny izay mitondra ny zanany nijery ny zava-misy eny toerana tena maro anisa. Eny amin'ny parvis izay ahitana haingo maro samihafa mandravaka ny toerana mba manamarika ny Noely sy ny fetin'ny faran'ny taona. Jemima Radaniel sy Mame Rasoanaivo. Mampiavaka ny parvis ny lapan'ny tanàna Analakely ny fisian'ireo hazo noely maro miaraka amin'ny haingony isan-karazany. Eo ihany koa ny fisian'ilay rano izay misarika olona maro hatrany. Lasa toerana fakana sary izy amin'izao ary maro mihitsy ireo misafidy toerana io. Ireo ray aman-dreny no tena maro anisa mitondra ny zanany mijery ny zava-misy amin'izao fetin'ny faran'ny taona izao. Mba vakansany ary dia fetin'ny faran'ny taona dia mba miala voly izany dia miala maka rivotra mijery ny zava-misy izay no andehanana aty. Miala amin'ny fiainana andavanandro. Firarisoan'ny malagasy rehetra raha amin'izao hoe fendrakana taona. Dia ho samy salama daholo tsika rehetra dia azo izay rina amin'ity taona 2024 ity dia ho lasa n'iny taona 2024 iny tsy mety rehetra izay tsy nanahirana antsika rehetrarehetra. Variana amin'ireo haingo tokoa ireo ankizy. Ina zao tena tindrily tetỳ Analakely? Mijery zava-misy. Dia tindrily makafarety amin'ny rano be ry? Hita eto Analakely ihany koa ny masinina kely mitondra ireo ankizy entina ampifaliana ireo kolonga amin'izao fety izao. Amin'izao akatoko ny fetin'ny faran'ny taona izao dia samy manana ny programa ny hiatrehana ny faran'ny taona sy ny fitsainana ny taona vaovao 2024 ny be sy ny maro. Andeha arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity ireo fandaharam-potoana samy hafa amin'izao fety izao. Jemima Radaniel sy Mame Rasoanaivo. Efa misomebiseby amin'ny mafety ny andro ny olona amin'izao akatoko ny fitsenana ny taona 2024 izao. Araka izany dia afaka fotoana vitsy ny farana ny taona 2024 ary tsena ny taona 2024 isika. Ny fiarahana amin'ny fianakaviana, ny namana no isan'ny tena manamarika ny fiandrasana ny taona vaovao raha ny nambaran'ireo olona. Tsy dia misy loatra kosa ny fanomanana be amin'ity taona ity. Araka amin'ny fianakaviana dia namana manalanala ao an-trano. Efa nanao fanomanana manokana izany nareo amin'izay hoe? Fanomanana tsy dia misy hoe vola aloha tamin'ity tonga ny tsisy misy dia tsy dia hoe manao fety. Programa raha-pitso aloha tonga dia mijanona trano. Ao an-trano ny atao izay mety rehetra dia aloha an-trano daholo fianakaviana rehetra fa les situation mihitsy mbola tsy ahafana manao izay tiana atao zany. Ka ny tena marina nge le rehefa farana tao loatra fiarahana fianakaviana ny tena zava-dehibe. Fiarahana fianakaviana mifaly fa ho an'ny sasany moa hoe aloha any amina espace sasany hoe aloha hijanona trano ny nay le mijanona ao an-trano raha-pitso. Programako raha-pitso matory ao an-trano miaraka amin'ny zakely. Programa raha-pitso zany tonga ny mpapozy mandehandeha makany Ambotsoroatra eny Antaninarenina zany mampifalifaly mivady aman-janaka
satria io farany taona mba iarahana mahafinaritra amin'ny ankizy fa reraky no mitady vola foana dia anao mba miaraka mivady aman-janaka an'izay ika vahoaka malagasy a samy manao fety sambatra daholo dia manao fety milamina dia samy tahiny daholo ny malagasy rehetrarehetra. Fa ao anatin'izay fankalazana ny fety izay dia tsy misy ny tsena ho an'ireo mpivarotra vorona amin'izao akatoko ny fety ny farany taona izao. Ny tsena aloha hatramin'izao dia mbola tsy misy fa ny vidiny koa dia tsy miova mitovy vidiny isan'andro ihany. Raha ny gisa zao dia manomboka eo amin'ny 200 000 miakatra. Dia ilay kokoa zany arakaraky ny abely dia eo ny tsy aiza le mividy le vidiny satria arakaraky ny lanja ny vidiny dia eo mazana ny tsy aizan'olona le vidina kovelona. Herinandro mialoha zay dia efa mandeha ny tsenanay fa tamin'iteo tena tsy misy mihitsy ny tsena. Araka izany dia ny fahazoana ny fahasalamana tsy maty fo amanaina nandritra ny fandalovan'ny valanaretina coronavirus no tena zava-dehibe amin'izao fahatratrarana ny farany taona 2024 izao sy entina hitsenana ny taona vaovao 2024 raha ny fanamariana hoentin'ireo olona. Tsy isy ny orana mandritra ny fetin'ny farany taona fa mety ho arahana erika madinika kosa ny voalohany taona ho iatrany ny vinavinan'ny sampandrarany mpamantatra ny toetrandro ary afana dia afana ny any amin'ny ilan'ny Atsimonosy, Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Maina tsisy orana ny eto Avotany mandritra ny fetin'ny farany taona ary mety isy ny orana manify ny andro ny voalohan'ny volana janoary raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Tafakatra 7 hatramin'ny 4 degré Celsius ny maripana any amin'ny ilan'ny Atsimonosy amin'izao fetin'ny farany taona izao. Ny tapany avaratra ny Refanosy aloha no miaina amin'ny Europa avaratra ho any Androany sy ny Rapiso ao anatin'izay hatrany. Ny tapany avaratra ihany koa zany hoe dia nasa koa tafiditra ao anatin'izay. Ny antony moa zany no mamaritra ny volon'ny toetrandro amin'ny faritra iny ny fisina zone de convergence intertropicale moa zany satria tsika efa ao anatin'ny vanim-potoanany fahavaratra tanteraka. Ny aty amin'ny ilany Atsinanana mazavana kely ny tsiokanaly izay zany raha ny zava-misy amin'izao dika izay fa somary maimaina raha ny aty anaty tany aloha ho an'ny androany dia ny morotsiraka Atsinanana ihany koa torak'izay somary maimaina kely zany fa ho an'ny Rapiso arivany hoany zany no tombanana mandraondraona ny aty amin'ny ampovoantany indrindra ho any Analamanga izay mety misy ihany tandrivodraona manify zany eo anatin'izay io moa zany somary atao hoe mitsitokotoko fa ny tena rotsakorana zany indrindra ho an'ny Rapiso zay dia ny faritry Boe, ny Melaky sy ny any amin'ny Sofia ary koa ny ilany Andrefanitiana zany tena miaina amin'ny izy. Vao maraina ihany koa aloha tsara tsidika ihany ny any amin'ny faritry ny Aloatra Mangoro iny mety misy erikerika vao maraina. Ny anton'izay moa zany ny tanjaka n'ilay ny fisian'ilay varatrazana hoe alizay moa zany no fiantsoana azy. Ny zavatra tena misongadina ihany koa anisany efa natsidika teto omaly zay dia ny fisina hafanana mihoapapana any amin'ny tapany Atsimonosy voakasika an'izay ny atin'ny Androy ny any amin'ny atin'ny Atsimo Andrefana sy ny any amin'ny ilany andrefan'ny faritra Nosy satria dia misy hatrany amin'ny 40 degré Celsius ny maripana izay tombanana somary miena kely zay fa nazana zany eo amin'ny 30 degré Celsius eo izay fianana zay zany hoe 2 degré no mety ena fa miverina indray izy any amin'ny lahady any hoany dia tombanana miakatra be indray ny maripana mandratratra ny 20 degré Celsius zay. Raha ny fantatra dia misy ihany koa ny faritra Andro Ratsy mananontanyana ary Araimaso ny fivoarany. Zava-dehibe ny fahafantarana ny toetrandro fa anisan'ny vokatra vaovao izay hoentin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro antsika ihany koa ny faminavinana sy ny fanomezana ny fampitambavao momba ny kalitao an'ny rivotra eto Antananarivo, Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Ankoatra ny fanomezana ny mety ho toetry ny andro anisan'ny vokatra vaovao ampitainy ao anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro ny momba ny kalitaon'ny rivotra. Isaky ny talata sy zoma no hivoahan'ny valin'ny fanaramaso ny kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo. Misy tokoa ny vokatra iny zany vokariny eto amin'ny météo izay azo lazaina fa ny eo amin'ny sampandrara momba ny fikaroana moa zany tena mamoaka azy isaky ny talata sy ny zoma izy iny no mivoaka avy eto amin'ny météo izay rahana amin'ny hita any amin'ny YouTube hita ihany koa any amin'ny page-ny
pezin'ny Facebook ny météo ary koa mandevy zay any amin'ny melaka zany an'ireo gazety sy ny mpanjakana zay voakasika. Dia Ampandrinomby, DGM, Andaharo, UNICEF ary Sonirana, CNRE ary eo anivony ministera ny fahasalamanam-boidano toerana misy ny fitaovana andrefesany ny kalitaon'ny rivotra raha ny bilta mikasika ny fanaramaso ny kalitaon'ny rivotra nanomboka ny 7 Desambra 2024 hatramin'ny voalohany volana Janoary 2024 dia ny eo am-boidano tena ahitana fahaloton'ny rivotra. Nambarany teknisiana fa zava-dehibe indrindra ho an'ny fahasalaman'ireo olona marefo ny fahafantarana ny kalitaon'ny rivotra. Anisan'ny mba-toerana be ny fahadiovan'ny rivotra zany ho ana fiainana tsotra satria maro loatra ny olona anisan'ny atao hoe marefo ao anatin'izay ny zazakely ny olona efa nahazo azy taona manana aretina fitaovam-pisefona ihany koa dia ilaina be ny mahafantatra an'izay qualité de l'air zay amin'ny ankapobeny raha ny zava-nisy aloha zany ny saika manodididina mangoda iny mantsy ny tena ahitana an'izay fahalotoana miopapana zay raha manaraka ny fetran'ny OMS tsika zany dia amin'iny faritra iny foana no saika nahitana an'izay ary ampitandremana zany ny olo marefo voakasika satria mety miteraka mampiakatra kokoa ny aretina raha ohatra olona seposepotra. Ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjavy Dr Rarinirina Bamiavy Tsivainala dia niderany ezaka nataony teo anivo ny sampana mpamatatra ny toetrandro amin'ny famoahana ny bilta ho an'ny kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo. Nambarany ramatoa ministra fa voalohany teto Madagasikara no isin'izany ary midika fahavonona ny gouvernementa manome lanja ny ady amin'ny fahaloton'ny rivotra. Ho fanampiny ny asa amin'ny ady amikerany atsimo izay tanterahan'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena dia mandray ny andraikiny ihany koa ny avy eo amin'ny BNGRC amin'ny fanampiana ireo mponina any amin'ny faritra vola ravoavy sy tsira kotoarsan. Raha ny eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no misahana ny fandrindrana ny asa amin'ny ady amin'ny kerany atsimo nosy. Mijanona trano ho an'ny BNGRC kosa ny fandefasana ireo fanampiana ho an'ny mponina. Hatratra 100 taonina ny fanampiana ara-tsakafo nalefa ny BNGRC any atsimo nosy raha ny tatitra ny tale général ny général Elak Olivier Andriakajy. Toe-java misy amin'izao fotoana zao mandeha amin'ny tokony izy araka ny fieritreretan'ny fanjakana azy marina fa hoe raha itentsika nge sakafo zavatra nametraka defi ny fanjakana ny defi napetraka ny fanjakana dia hoe amin'ny volana febroary dia tokony ho foana aloha ny resaka hoe any tsy fanjariana sakafo sy ny anoany ary mafy dia mafy ny fepetra sy ny toromarika no mentrareo miezaka daholo na ny mpiara-nombonantiko na ny fitonam-panjakana raha teo koa manao zay azo ny atao za tsy resaka ny resaka développement le hoe fanaovana pipeline ny fanaovana an'izao sy zao fa ny lazaiko le hoe réponse d'urgence aloha le hoe le io fanomezana sakafo any antoerana fandrahoana sakafo fanomezana fitaterana sakafo io no lazaiko miezaka dia miezaka efa lalina le fahavoazana tsy afenina zany efa lalina le fahavoazana tsy hoe androany dia afaka ny fanaintainana fa mandeha araka n'izay zakany sy ny vitany ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny sy ireo mpiara-nombonantoka mazava ho azy. Firy-taonina teo zany sakafo efa naleka raha ny avy eto amin'ny BNGRC ihany efa manodidina ny eo amin'ny manodidina ny 100 taonina 100 taonina zany eo fa azadiny koa fa ao koa ny avy amin'ny mpiara-nombonantoka. Marina fampitohatra ny asa tanterahan'ny fitondram-panjakana entina iadina amin'ny mosary ny atsimony nosy ary tombanana ho vita hatramin'ny volana febroary ny famonjena maika tanterahana. Ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena no iain'ny fitoeram-panofanana tanora Fleur Éveillée ao Tomasina no tanterahana omaly ny fifanaovan-tsony fifanekam-piara-miasa eo amin'ny rotonda Norbert Kotomalala. Napetraka io fitoerana miankina eo ambany fehin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny fitoerana Fleur Éveillée eto Tomasina. Nisy araka izany ny fanaovan-tsony nentina anamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny rotonda. Ankilany Ramatoa Juliana Ratourson tale général ny tanora eo anivon'ny MJS no misolotenany Ramatoa Tinoka Roberto ministry ny MJS. Andaniny Ramatoa Rarinirina Viviane filohan'izany io fitoerana Fleur Éveillée no niara-niatrika ity fanaovan-tsony fifanekam-piara-miasa ity.
amin'ny maha ivitoerana mpanabe tanora ny Fleurevé dia miompana amin'ireo veloranon'ny tanora misy adimy ny fanabeazana ataon'izy ireo ho an'ny tanora, ny fiarovana sy ny fahasalaman'ny tanora, ny tanora sy ny fiarovana ny tontolo iainana, ny tanora sy ny filaminana sy ny fandriampahalemana, tanora sy ny ady amin'ny kolikoly ary ny fialamboly sy ny fanatanjahantena. Ny fitoerana Fleurevé ihany koa dia nisitraka ny tohana izay tafiditra amin'ilay fandaran'asa Pôle l'emploi jeune izay mamolavola ireo tany-ketsan'ny tanora mpandraharaha. Ifarana ny taona 2024 izay isan'ny taona tena nanahirana an'izao tontolo izao manoloana ny nandalova ny valanaretina Covid-19 na izany naty izany aza dia tsy nikely soroka ny fanjakana nanatanteraka ireo foto-drafitrasa izay efa natomboka toy ny kianjan'ny Barea Norbert Akotomalala. Hita taratra sahady ety ivelan'ny akanton'ny kianja Barea, ity kianja ity no eritreretina handraisana ny lalao miverina eo amin'ny Barea sy Niger amin'ny volana Marsa 2024. Lalao izay tafiditra ao anatin'ny fanitsanana ho an'ny fidinan'ny amboaran'ny Afrika na ny CAN 2024. Tsy ahivina fa ity no lalao farany ho an'ny ekipam-pirenena malagasy atao eto Madagasikara. Ny lalao farany ao anatin'ny fanitsanana kosa dia ho tanterahana any Addis Abeba any Etiopia. Eo am-panamboarana ny bozaka filalaovana mihitsy ny teknisianina ankehitriny ary ny tribunina kosa dia ho vita afaka herinandro maromaro raha any fanazavana azo. Tsy ahivina ihany fa ny dingana voalohany tao anatin'ny fanamboarana ny kianja Barea Mahamasina dia ny fananganana ny tribunina vaovao ary ny dingana faharoa kosa dia ny fananganana ny gradin. Miasa andro aman'alina ireo mpiasa misy 300 eny an-toerana satria nisy fahatarana betsaka ny fanatarahany asa noho ny fandalovan'ny valinaretina coronavirus teto amin'ny firenena. Araka ny fanazavany men'ny tompona ndraiky teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika dia tsy maintsy afanganana ny fanamboarana ny bozaka filalaovana amin'ity kianja vaovao ity. Tsy mbola tokony eritreritra fifidianana aloha isika raha tsy aoriana ny lalao olimpika izay tanterahany any Japon amin'ny taona 2024 hoy Andriamatoa Marcel Rakotomalala filohan'ny Malagasy rugby fanazavana. Ny fifidianana zany raha ny tena izy zany na izana na rikaka fotsiny ianareo fa lany mandat raha ny tadidy tsara tsika janvier na février 2017 janvier na février 2017 ny fifidianana ny filohan'ny fédération tany Tiliara. Dia raha ny tena izy zany dia tapitry ny raha ny tena izy raha ohatra ka hoe tsy misy ny resaka confinement sy saison maty ny tity 2020 ity zany dia tokony hoe février 2017 mbola manana 6 mois après an'ile tapitry iny zany le mandat mandeha ny élection zany hoe raha ny tena izy zany ny juillet 2021 tokony andeha ny anina raha nandeha normal any fa nolay confinement nolay maty ny saison anankiray zany dia ny comité olympique mihitsy zany international reporter ny anina ny jeux olympiques. Io zavatra ohatran'ny anina rehetra mandat olympique zany après jeux olympiques foana. Azadino ary ny réveillon izay arahantsika miaraka amin'ny MATV anarahantsika ireo hira maro samihafa maranantsika ny taona ao aorianan'ny kabarin'ny filoham-pirenena amin'ny valora alina dia mirary fety sambatra ho antsika rehetra hisaorana ny salon de coiffure mahena etsy tamena nanao ny taovolo sy ny tarehy mametraka ny veloma mandra-pionao anao indray.